Miarahaba anao manokana amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo an! Isaia toko faha 58 andininy faha 10 dia mampianatra antsika manao hoe, Dia hiposaka ao amin'ny maizina ny fahazavanao. Ry havana, na inona na inona endrika aizina mandrakotra anao androany, dia miomàna ianao fa hisy mazava hiposaka avy ao anatiny ao. Ao anatin'io fiainana ohatran'ny maizina lalovanao io mihitsy, na amin'ny endriny ahoana io na amin'ny endriny ahoana, avy ao mihitsy Andriamanitra no hampiseho mazava, hampiseho ny hazavany, hampiseho fahatsarana mamirapiratra tsy mbola niainanao hatramin'izay. Miomàna ianao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo fa hiposaka ao anatin'ny haizina ny fahazavanao. Ary raha efa mba miha-mazava ny fiainanao androany, mety efa tena hoe mety mihitsy aza ny fiainanao androany, hoy Andriamanitra mbola tsy izao ny hazavana fa mbola misy fahazavana refy ambonimbony kokoa mbola tiany ho aposaka satria Andriamanitra ivavahantsika dia Andriamanitra mpanaposaka mazava. Noho izany na ohatry ny ahoana refin'ny hazavana efa iainanao androany, na ohatry ny ahoana mbola refina aizina iainanao androany, hiposaka ao anatin'ny aizina ny fahazavanao. Ho tanteraka aminao anie izany. Amen.